Miara patsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy, ilay tompony izao rehetra izao, tsy mahazaka namana roso. Izay indray rehavana no lohatenin'ity video manaraka ity. Indramiko manokana, izay fehezantenina mpanakanto iray izay satria izay mihitsy no mahalaza ny tiako ambara rehetra. Ny toetra hoe fialonana dia toetra ny farisea sy ny mpanoran-dalàna hoy ny soratra masina. Kanefa dia toetra mora mahazo antsika kristianina ihany koa izy io, ary mila mitandrina antsika satria ny baiboly dia milaza hoe esory ny fialonana. Inona moa ny atao hoe fialonana? Rehefa misy olona mahazo fahasoavana ka tsy faly ianao, dia izay natao hoe fialonana. Ny soratra masina dia milaza manao hoe miara-mifaly amin'izay mifaly, izany ny sitrapon'Andriamanitra. Ary io fialonana io dia tena ohatrany hoe toetra fototra izany mihitsiny, satria any amin'ny Genesisy vo fiantohan'ny baiboly dia efa hita izany fialonana izany. Kaina sy Abela, tsy nahazaka nahita ny fahombiazan'ny Abela i Kaina ka dia nialina azy, ary dia hitantsika ny afarany fa namono azy. Amin'ny teny io ity dia tetarika asaintsika fa be dia be mihitsy ny endrika tsy fahazakana ny fahitana ny fahombiazan'ny hafa izay mora mahazo antsika eny fa na dia antsika mpanompon'Andriamanitra aza. Ka andao re samy ala amin'izany tsika. Jereny fotsiny anie tsy akalavitra aty amin'ny tambazotra tserasera tiny, ahitantsika zavatra be dia be ato. Ohatra hoe misy namana lasa nanao vakansy, dia jerevanao ohatra e, ary tao lasa nenany ny ranona, dia iny ianao dia efa tsy faly. Nefa dia jerevanao daholo ny sary rehetrarehetra izay ndalefany tao, dia tsy manisy gem ianao satria ohatrany hoe tsy nahafaly ianao a izay fandehanany nanao vakansa izay. Dia indraindray aza lasa faux problème no hoe be zesta mandreraka sy ny toy izany. Na ihany koa mety misy namana mifankatia be mihitsy ry zareo, dia iny dia efa tsy zakanao satria asa ianao mahita ndry zareo mifanao teny mamy, mifanao antiratra rehetra ity, dia nefa ny fiarahanao amin'ny olotianao tena ambony ambany mihitsy dia efa manomboka tsy zakanao ilay izy, dia efa misy tsy fifaliana ny anatinao any. Mahita an'ireo olonareo mifankatia be, ary indraindray aza lasa mety hoe rehefa misaraka izy dia to faly indray ianao, lasa any amin'ilay faharatsiana indray no ifalintsika, dia efa misy fialonana ao anatintsika raha toa misy an'izany. Na ihany koa mety misy namana namoaka fiara, ianao amin'io mbola bisikileta foana ihany no entinao, izy efa mamoaka fiara ary fiara tena raitra mihitsy, dia efa iny ianao dia tsy mahay mifaly. Tozy indray ianao manao hoe tsy mba niteneniny taminay ilay izy hoe nahazo an'izao ny izy, fa asa afenimpeny izao lasa faux problème no hitarinao. Fa raha ny tena marina, tsy zakanao ny fahazoan'ny fiara, mety piraitam-po io a, dia efa ahoana izy mahazo fiara, ahoana izay tsy mahazo fiara, nefa samy nitezay ny ray aman-dreny ray teto ihany, dia izay ilay antsoina hoe fialonana. Na ihany koa mety hoe lasa ny an-dafy ny namanao, na lasa ny an-dafy ny zanaky ny piraitam-po aminao, na lasa ny an-dafy ny kozainao sy ny toy izany, dia iny dia efa tsy zakanao satria ankizy niara-ny lalao taminao, dia lasa mametra-pantany ianao, dia hitanao mihitsy, fantatro, jerevanao daholo ny sariny rehetrarehetra, tsy kolovinao daholo mihitsy ny fiainan'iray manontolo, kanefa tsy faly ianao manoloana ilay fahombiazany, dia izay no antsoina hoe fialonana. Misy olona mahazo diplôma, misy olona misonotra grady amin'ny toeram-piasana, ary ilay izy tsy voatery hoe zavatra ilana, fa mety hoe misy olona mahazo gem be dia be izy amin'ny zavatra izay ataony, dia indraindray a hozany hoe izaho tsy hanome gem, hanampy ny gem an'ity olo ity, satria misy fialonana ao anatintsika ao, dia mahatonga antsika tsy hanao an'izay zavatra i. Ary izy io ry havana dia na ny ankizy aza dia mahagaga, dia efa tratrany io koa ny ankizy ao an-tokantrano, jerevona ny zanakitsika e, fa rehefa misy zavatra anankiray ahazon'ilay zokiny na ahazon'ilay zandrany, dia efa misy tabatabo, fa maninona ny azy ny atao an'izao, fa maninona ny any atao an'izao, izany hoe atrany mizaza mihitsy a, dia efa lasa tonga dia efa voaraintsika ilay toetra hoe tsy mifaly raha vao misy fahombiazana ny hafa, tsy mahazaka namana roso. Amin'ny teny io ty dia tehitarika antsika esory ny fialonana, ary na dia ny zaza azy ny ankizy dia ampianaro mihitsy hoe fialonana izany, tsy sitrak'Andriamanitra izany, fa rehefa misy a fahombiazana azon'ny zokinao na azon'ny zandronao a, dia mitehaka ianao, mankasitraka ianao, manosika azy ianao, ary mankalaza azy ianao a ao anatin'izany. Dia ndao hianatra an'izany koa tsika rehetra, rehefa misy namantsika mahazo diplôma, dia isika mihitsy ilay manao félicitation be
miaraka amin'ny cœur itsika mihitsy ilay tena misaotra an'Andriamanitra ny amin'izany zavatra izany. Dia raha ny anatiny ho any indraindray misaotra ny hoe tsy te hanao an'ilay izy, dia te reo amin'ny anaran'i Jesosy mihitsy hoe tsy izany ny tokony ataoko fa tokony ara-aba, tokony ara-ifaly amin'izay mifaly aho, dia mifaly miaraka aminy a, dia isory ny fialonana fa aza manaiky a hitoeran'izany tsika fa ny afaran'ny fialonana dia mitondra ny olona ho any amin'ny fahafatesana, mitondra ny olona ho any amin'ny fanaovana sabotazy, mitondra ny olona ho any amin'ny famosaviana, mamotika fiainan'ny olona maro ny resaka fialonana. Itsika kristianina esory ny fialonana. Ho an'Andriamanitra rerany ny voninahitra. Amena.